Lafimba vao manasongadina ni politika taorina ni zavanseo teto amin'ny firenena raha tsy laza afa-tsy ny fangatahana ny fanisorana amin'ny toerana ny filoham-pirenena izay nataon'ireo solombavam-bahoaka dia hisy ny fanovana ny mpikambana ao anatin'ny governemanta raha tsy litsofina eno fantatra izany fa dia hivelatra amin'ny hery maro eto amin'ny firenena io governemanta izay vaovao azo heverina ny isin'izay fanovanan'ny governemanta izay raha ny dinika izay natao tamin'ireo hery samihafa teto amin'ny firenena misy ny fanazavana samihafa miompana amin'izay ary maro mihitsy aza moa no milaza fa tokony andray lesona manoloana ny zavatra tsy nety nataon'ny governemanta teo aloha izany governemanta vaovao izany raha totoko ka misy ny fanovana ireo mpikambana isy ny fanovana ny mpikambana ao amin'ny governemanta taori ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina raha ny feomandeha dia ankoatra ny fifampiraisana mikasika ny dina ho an'ny fandraisana andraikitra eo amin'ny fahefanam-panatanteraka sy eo anivon'ny antenimera-pirenena efa misy ihany koa ny fitiliana izay mety ho mpikambana vaovao ao anatin'ny governemanta vaovao governemanta ampisehoko sary ny fifandanjakery politika vaovao taori ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ary ny fangatahana fanesorana amin'ny toerana ny filoham-pirenena sy ny fitsipaham-pitokisana ny governemanta izay nataon'ny teo anivon'ny antenimiera-pirenena mikasika ny mpikambana ao anatin'ny governemanta amin'izao fotoana izao raha ny fantatra dia hotsaraina amin'ny alalan'ny vokatra azo tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina izy ireo ny ministra HVM izay nomena faritra iandraiketany nandritry ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ary miankina tanteraka amin'ny vokatra izay azo tamin'izany no mety iverenan'ireo ministra amin'ny toerana na tsy ao anatin'ny fanovana governemanta tsy mbola voafaritra treto ny fotoana anatotosana ny fanovanany governemanta andrasana ny fanapaha-kevitra raisin'ny filoham-pirenena Eradonarmampianina aorin'ny fiverenany antanindrazany ny filoham-pirenena izay mbola any eoropa amin'izao fotoana izao manatrika ny expo milan izay andraisan'ny madagasikara anjara